tsy saina ny etiketo fa ny tenina andriamanitra jesosy naniraka mazava tsara fa sy tranony marary diovin'ny boka tsy agnanony maty fantany tsara fa za tsy dokotera rozadiny raha iny amin'ny anaran'i jesosy tompo roako miala eto amin'izao ny aretina masinjola lasa mahitsy misokatra ny sofina amin'izao sofina marenina sitina ny kanser amin'izao ny malemy lasa matanjaka amin'izao ny very saina lasa miverina ny sainy amin'izao tenenako izao ny marary fo sitana ny voan'ny diabety sitana ny voan'ny kolesterôly sitana ny aretinaty sitana amizao ny prostaty sitana ny filahina ny filahina tsy matanjaka amizao de lasa matanjaka ny marary tsy miteraka amin'izao dia sitrana ny aretina rehetra ny tongotra malemy matanjaka ny tanana sy tongotra mikaikona lasa mitsotsy izy amin'izao ny olo mandeha mibeki amin'izao fotoana zao a lasa matanjaka ny olo mandeha amin'ny fauteuil roulant amin'izao fotoana zao a lasa matanjaka ny masamba mahiratra amin'izao ny zaza tsy mitombo lasa mitombo ny zaza ny olona voan'ny orchidé amin'izao sitana ny voan'ny palpitation amizao sitana ny aretina rein sitana tahaka ny anasitran'andriamanitra julie tamin'ny kansera anasitranany anareo koa ary tsy kansera ihany no hainy fa vita ny zavatra rehetra tsy misy mitondra aretina mody any voany tiko be zany ameninareo zany ataovy mafimafy hoe ataovy mafimafy de mandeha mangina roa minitra atsika miasa jehovah andriamanitra amizao efa nataoko ny anjarako zay a ny andrany ah androany a de asehony a fa za dia mpanompony ary izy jehovah no andriamanitra izy rery ihany amin'izao fotoana zao a efa nitononoko ny aretina rehetra ary misy aretina tsy voatonona any ny mangidihidy ny malailay tsy voatonona any ny aretim-bavony ny dokotera efa niteny hoe hodidina io tsy hididina tsony ianao ny olona tonga eto tsy hididina efa nisy olona atao amin'ny hôpitaly tao marary rein ozy dokotera hoe na manao dializy na tsy manao ny maty raha misy olona manao dializy tonga eto a tapika treo ny dializy a fa mivoaka tsara ny pipi amin'izao fotoana zao a tsapotsapo ny zavatra marary aminao tsapotsapo itsika teo jerevo ny zanakanao a jerevo izy fajerevo fa miova ny tarehny jerevo ny olo akaikinao a no entinao marary io a ianao nitondreo marary eto jereva ngefa miova izy ny tongotra mandinga amin'izao fotoana zao fa me matanjaka etsika tseo a raha o misy ny zavatra ataoko a
Ietsika tsy io. Tsintsindio ny tamin'ny marary. Misy marary amin'ny overa any. Misy kiste amin'ny overa. Misy cancer amin'ny uterus. Col de l'uterus. Aza mina ty anao fa tsintsindio. Anatiny any fa tsy henonao tsony zany. Ny fisalasalana hoentin'ny saina dia misy foana. Ny akoho ihany tsy misalasala. Na dia mifatotra ary izy a, mbola mahatelikanina ihany. Za koa nisy fisalasalana fa za te hino ny tenin'Andriamanitra. Za te hino fa izy naniraka. Ary zay manao tonga za sahy manana fahasahiana fa misy valy lehibe. Amin'izao fotoana zao anontany ah, izay natsapa fandrasitranina amin'izao fotoana zao atsangana ambonin'ny tanana, atsangana ambonin'ny tanana, ataovy ambony, ataovy ambony, atsangana ambonin'ny tanana zay natsapa fandrasitranina. O avoko fentana anao raha sitrany ianao. O avoko fentana raha sitrany anao ny tompo. Avoko fe satria mbola manasitrana foana izy, mbola mihe matanjaka foana, mbola mihe matanjaka foana, mbola mihe matanjaka foana. Amena hoe ampidino indray mandeha tarany. Mbola misy tsy nanangana teo. Ny moana miteny, ny verisaina miverina ny saina, ny marenina maheno. Iza marenina tongeto? Atsangana ambony tanana, atsangana ambony tanana. Iza marenina, atsangana ambony tanana zay marenina. Fampieno sofinao lera anakiray maheno, fampieno aloha sofinao raiky maheno. Iza ny maheno izy amin'izao rehefa marenina izy teo tsangana ambony tanana? Na ino lay sofiny marenina? Amen. Afaofay ny tanana zay sitrana, afaofay ambony, ataovy ambony hitan'ny olona. Amen. Amen. Avovoentananao e! Fanasitranina vao be androany a! Aleluia! Izy aminareo sitranareo a, efa nazain'ny dokotera hoe hodidina. Atsangana ambony tanana, atsangana ambony tanana. Ianao le sitrana ny dokotera hoe hodidina. De tsinitsindrinao le marary tsy henonao tsony. Atsangana ambony tanana. Amen. Ataovy ambony hoe jereko e, ny olona zay dokotera hoe hodidina zao izy sitrana. Ataovy ambony, ataovy ambony tsara, aovokako fay etsika tsy eo reny izy reny. Ataovy etsika tsy eo. Amena hoe raha valantsika mitega ho an'ny tompo a, fanasitranina vao be androany. Anjatony maro ny olona sitana eto. Amen. Raha valentsika miteka ho an'ny tompo. Iza ny olo voan'ny kansera eto? Ka ino hoe sy voan'ny kansera dia ino hoe tena kansera ny anazy any fa rehefa tsinitsindrina izy tsy marary tsony? Ataovy ambonin'ny tanana, ataovy ambony ianao me karaha tinga ianao e. Le voan'ny kansera me karaha ty. Zay voan'ny kansera engakengana. Voan'ny kansera ianao ka sitana me karaha ty. Zay voan'ny kansera sitana me karaha ty. Mezakazaka. Iza olo njola maso tonga eto? Androany masonao mahitsy. Misy atsisy? Ianao ange fahitako ianao teo.
Ianao ny olona maso. Ny anankiray mitodika any, ny anankiray mahitsy. Dia ny anankiray manina? Anao zany nagnantona dokotera. Nagnantona dokotera aho zany dia misy pary ny nifiko aho. Misy fery zany amin'ny nifiko aho dia hoe kansera dia hijijena. Zay zany ny anantonako hoe raha magnontany nareo zany dia magnantona eto aho fa hoe kansera ho dia hijijena io ampiso ny fotoana anijenan'io zay. Na regny hoe fivoarana toy aho zany dia nagnantona anareo ho toy. Hoana anao amin'izao? Toy zao sindraiky sy dia marary be koa. Sy dia mafy be? Manina izao e? Marary sa tsy marary tsony izao? Efa hafahafa zany ny fahararena satria toy sy aisoamoina mihitsy totoy any efa nivonito aby toy. Toy. Dia zao zany niena? Andesako izao tsangany. Efa nivonito toy dia zao zany niena? Efa nivonto toy sy ny sahy ny tsamoina mihisy toy. Tsy sa sakasina. Sahy ny kasina. Zao izy tsy manina tsony izao. Tsy marary tsony. Miteka ho an'ny tompo. Mazao toerina ianao. Tsy miverina aminao tsony ny kansera. Manaraka, izy le voan'ny kansera sy mazao toerina. Izy voan'ny kansera sitana, mazao toerina ianao. Ah, inona ianao? Zay ambany ty dia efa mandeha amin'ny hôpitaly asa zay raha raha zany aho dia hodidina aho le azako le hevitreny dia hoana izy amin'izao mbola io le fery ao anatin'ny fonony lamby io fa plasitana dia tsinsindrio nge tsinsindrio izy amin'izao tsinsindrio mafy amin'ny fery mihitsy amin'ny fery mihitsy tsinsindrio lasa io zao mbola marary sa tsy marary tsony tsy marary tsony Tahina andriamanitra ianao mazao toerana. Ma andana ianao mazao toerana. Tsy marary tsony. Inona ny voan'ny kansera taminao? No voan'ny kansera dia aty amin'ny tongotro ny voan'ny kansera dia vaky raha mihitsy le tongotro dia tenenin'ny dokotera hoe miditra hôpitaly dia efa afaka le manaintaina zao. Mitsambikibikina angenao e? Mitsambikibikina? Afaka mandeha fa mifamoatriny manao ohatra zao marary mifandiritra mifandiritra zao izy afaka mandeha ny mitsambikina nge jereva mandeha tsara izy zao mandeha tsara mandeha na tonga ary sitrana zay sitra sitrana fa le manaintaina am'le tongotra misy fery a mijanona le manaintaina Tahina andriamanitra ianao tsy miverina aminao tsony io ino ny ato alabatoaran'ny kansera atsy ny kansera va ny aretina rehetra ato iza koa voan'ny kansera ianao inona ny voan'ny kansera aminao ato zany ny ato marary dia ny aty amin'ny tranojaza marary any amin'ny kolo rehetra any marary dia aty amin'ny reny koa marary dia le vavaka teo dia natsiaro fa tena hoe sitrana aleloia aleloia averin'ny ndray mandeha sady mafy be marary ny aty dia ny aty amin'ny tranojaza koa marary dia ny amin'ny kolo sy aty amin'ny ray marary daholo dia rehefa ndraisiko le tenin'andriamanitra teo hoe ny egiptiana zay hitanareo an'io dia tsy hitananao tsony a mandrakizay dia tsy verina aminao tsotos manaraka iza zao misy aretina tena efa sinapoiziny mihitsy ny zositana tonga eto izy tsy agnano ambony tanany nge tena aretina mafy be miakara ty ianao a zay hoe misy nareo nge fa be dehibe sitany fa zay tsinapoiziny mihitsy zany androany a nazo fanasitanana ino zakotra nararenao io atao amin'ny kipoko ato atao amin'ny tsanondra zato tsy marary foana isan'andro dia maivamaivana tsinsindio nge dia maivamaivana maivamaivana efa maivamaivana izy zao tsindrika ohatra Tahina andriamanitra ianao a tsy miverina aminao tsony Mamana. Ato tem tuk. Deya. Au.